tezitra izy dia mivakivakiany le vato dia ina ary ny zavatra nitranga Exodus toko faharoa amby telopolo tsika andiny raika amby roapolo ary hoy Mosesy tamin'ny Arona inona no nataon'ity firenena ty taminao no dia nitondranao heloka lehibe taminy Mosesy zany le i Arona zany tanakavanan'ny Mosesy inona ozy izy nataon'ity firenena ty taminao no nitondranao heloka lehibe taminy fa hoy kosa Arona aoka tsy rehetra nyfatazeranao patron aoka tsy rehetra nyfatazeranao président fa ianao mahalala ny toetry ny olona fampanao ratsy ary hoy izy tamiko manaova Andriamanitra ho atsika hitarika atsika eo aloha fa lay Mosesy iny zay lehilahy nitondra atsika niakatra avy tany amin'ny tany Egypta tsy fantatra izay nanjoa azy any ary hoy izaho taminy nazovy manam-bolamena aoka andromotra izany izy ka dia nomeny aho ary natsipoko tao anatiny hafa izany ka io mbola kely io nivoaka tao za koa ary bogagako le volana meniny zareo anangy natsipoko tao anaty hafa tao dia tsy napoy izy koa ka io mbola kely nivoaka tao kinona ny azoko atao fa dia io ny ombola kely karaha avokoa nge zany fomba fialan'ny Arona zany io le faniliana andraikitra io tsy avy amiko zalahy nitako hoe manao mpitarika hafa dia narahako ny teniny sao dia voany fitsaram-bahoaka eto raha tsy anaraka ny teniny reto voaka be reto dia natsaiko nanala ny volamena tany amin'ny kavony daholo tany amin'ny sofiny daholo zareo dia natsipinay tao anaty afo tonga dia ndeha omby kely volamena ny voaka tao ohatrany matsikaiky indray raha mihaino an'izany tantaran-dralahy zany efa dia izay zavatra nisy dia io ny akofan'ny olona io tezitra amin'izay ne Jehova riako anareo sy Jehova andininy eny amby roapolo dia nijanona teo mivavadiny tompy Mosesy ka nanao hoe zay rehetra ny Jehova makanesa ty amiko ary ny talanakirevy rehetra ny angona teo aminy dia hoy izy taminy zao lazainy Jehova Andriamanitra ny Israely samy manao ny sabany eo ambalany avy ianareo dia nandroso sy miverimberina amin'ny isam-bavahady ny tompy dia mandrosoa sy miverimberena amin'ny isam-bavahady ny tompy ary samy mamono ny rahalany avy sy ny sakaizany avy ary ny namany avy ianareo dia nanao araka ny tenin'ny Mosesy ny taranakilevy ary nahafatesana tokony 3 lany ny olona tamin'izany andro izany tonga dia nifandringana tao izy samizy 3 ndray maty zay any Mosesy makanesa ty ozy izy Mosesy zay tsy araka Mosesy mikisahana ary grave be zany tratran'izany safidy zany ianao zay iaraka amin'ny Mosesy dia makanesa ty fa zay tsy iaraka aminy dia mikisahana ary satria lasa mpikomy reto ny tokony olona ireto mikomy tamin'ny Mosesy ka tsy maninony zany fa zay mikomy dia velao ikomy fa zay mikomy makanesa ary fa zay iaraka Mosesy mifindramaka ty dia nisy olona nanaraka Mosesy nisy olona tsy nanaraka fa mbola nikomy tany any dia io ny fandringana ripak'io izy andininy 3 sy manaraka ny finan'ny Mosesy ny sy ny navalin'Andriamanitra azy ary noho ny maraina dia hoy Mosesy tamin'ny olona efa nanao fahotana lehibe ianareo ankehitriny dia hiakatra ho any amin'ny Jehova aho fa angamba azo manao fanavotana amin'ny fahotanareo ary Mosesy dia niverina eo amin'ny Jehova ka nanao hoe indrisy efa nanao fahotana lehibe ty firenena ty ka efa nanao Andriamany bolamena ho azy ary ankehitriny engane ka amela ny fahotana ianao fa raha tsy zany mifona aminao aho vonoy eo amin'ny bokinao zay nisorohatanao ny anarako ozy izy Mosesy hoe tena raha fa tsy amela heloka ny reto vahoaka reto anao Andriamanitra amin'ny adalana sy ny fahotana nataony io za mba mifona ho azy ireo ka rehefa tsy amela ny heloka reto vahoaka reto reo dia zao avelao aho tsy hitondra ny reto vahoaka reto itsony avelako eto reto vahoaka reto asory anatin'ny bokin'ny fiainanao ny anarako rehefa tsy amela heloka ny reto anao fa tsy hitako tsony zay atao amin'ny reto vahoaka reto efa niala nenina tamin'ny fomba rehetrarehetra ny mba navotana ny reto vahoaka Israely reto fa dia vahoaka mafy atoka mafy loha fa rehefa tsy amela nyty vahoaka ty ianao dia asory amin'ny bokin'ny fiainana anarako vonoy koa ho faty rehefa maty tsy mahita ny fahorian'ireo sy ny fijalian'ireo tsony fa dia velao reo eo efa tonga ny rahanao amonjy andreo nefa mbola vahoaka mafy atoka tsy mety andray mihitsy reto vahoaka ireto dia velao ho faty eo reo fa vonoy koa ny anarako alao koa ho faty any tezitra koa Mosesy andiny 3 amby 30 Exodus toko 4 amby 30 fa hoy Jehova tamin'ny Mosesy na iza nanota tamiko dia vonoko ny anarany eo amin'ny bokiko nizaniza zany ny akoka tamin'ny Andriamanitra volamena io zay nikomy taminao rehetrarehetra ireo dia vonoko ny anarany eo amin'ny boky ary vonoiko ireo olona reo hoy Jehova nizaniza tsy sakanavaka
na manan-karena na mahantra na mpitondra fanjakana na tsy mpitondra fanjakana na mivavaka na tsy mivavaka vonoko zay rehetra nikiomy taminao. Dia na zavatra nitranga Exodus toko fahatelo amby telopolo. Exodus toko fahatelo amby telopolo. Nitenenan'Andriamanitra ny zanak'Israely sy nanetren'ireo tena. Ary Jehovah niteny tamin'i Mosesy hoe mandehana miakatra hiala ty ianao sy ny firenena zay nentinao niakatra avy tamin'ny tany Egypta ho any amin'ny tany zay nianako tamin'ny Abrahama sy Isaka ary Jakoba hoe ny taranakao no omeko azy ary aniraka anjely aho hitarika anao eo aloha ka horoako ny Kananita, ny Amorita, ny Etita sy ny Perzita sy ny Evita ary ny Jebusita. Efa haitsika zany reo firenena reo, efa haitsika ireo antoko n'olona ireo, haitsika ireo antoko reo. Andiny fahatelo, dia ho amin'izay tany tondran-dronono sy tantely nitondrako anareo nefa tsy hiara-miakatra aminao aho satria olona mahafatoka ianao fandrao andringananao eny an-dalanao. Ary rehefa ren'ny olona zany teny mampahory zany a dia nanjoretra izy ka tsy nisy olona niravaka intsony. Ary hoy Jehovah tamin'i Mosesy lazao amin'ny zanak'Israely hoe ianareo dia olona mafiatoka, ko raha hiara-miakatra aminao aho na dia indray mipimaso azy dia andringananao aho, ko ankehitriny esory ny firavakao hiala aminao mba ho fantatrao zay ataoko aminao. Ary ny zanak'Israely dia nanala ny firavany atreo an-tendrombohitry Oreba. Atreo tendrombohitry Oreba zany taorina ty le niodinany zanak'Israely nanao mbola kely volamena ity, nanomboka teo rehefa ringana teo ny atsasaky ny Israely teo vao nanala ny kavina daholo na ny lahy na ny vavy. Dia nanomboka teo amin'ny tendrombohitry Oreba io zany zanak'Israely hatramin'izao vaninandro misy antsika izao dia tsy nisy naninona intsony, tsy nisy ny kavina intsony, volamena teny amin'ny sofiny. Efa ringana tao zay vao tonga saina, zay vao tsy nanao ny kavina intsony. Dia lesona azo fikakana lesona koa ne zany ho andrindrandrindra ny lehilahy zay mbola mikavina, mba tsy resaka intsony hoe ny vehivavy fa miandry fandringanana koa ve ny vehivavy vao hanala ny kavina tahaka ny tamin'ny andro ny zanak'Israely. Miandry fandringanana koa ve ny fiangonana vao hanala ny kavina tahaka ny tamin'ny andro ny zanak'Israely. Engany mba ho avy ny fiandringanana dia mba ho tonga saina ny zanak'Israely hoe dia hanala ny kavina amin'izay afa fa tonga eto tendrombohitry Oreba. Fa manomboka eto any farany iny manao inony ny anao kavina zany hoe efa voasito ny mpangary paosy eny amin'ny sofina angamba ny kavina ka tataka ny sofina, zay vao mety ho tonga saina ny sasany. Azo akana lesona daholo zany ho afa tsy hiditra lavitra be amin'izany tsika, fa zay mbola tsy voa dia mbola manaova inona ihany zany, dia mbola mikavina ihany zay mbola tsy voa. Fa teo Oreba zany dia nanomboka tsy nanao kavina intsony ny zanak'Israely, fa ny kavina tao natao Andriamanitra volamena kely daholo zany tamin'izany. Dia andehary a hijery amin'izay tsika io zany ilay vato fisaka potika dia naverina tamin'ny Mosesy hoe manaova vato fisaka vaovao nefa anao fanekena aminareo vao ndray aho izy i Jehovah zany. Ka io fanekena io zany a dia natao tamin'ny andro ny zanak'Israely io dity folo aza mangalatra, aza manompo sampy, aza mamekoko ny lotsan-javatra vosikitra, aza mamonolona tandreminy sabata sy ny sisa sy ny sisa. Dia ny zanak'Israely zany raha te hovonjena dia tsy maintsy makatoa amin'izay, fa nisy fanekena vaovao nataon'Andriamanitra tamin'ny vahoaka an'Andriamanitra indray a taty aoriana. Iny indray io fanekena vaovao io raha raisitsika ny ao amin'ny Lioka toko faha-efatra amby roapolo, Lioka toko faha-efatra amby roapolo dia izao ny vaky teny. Lioka toko azafady, Lioka toko faharoa amby roapolo mako, andininy roapolo, Lioka toko faharoa amby roapolo andininy roapolo. Ary araka zany koa ny kapoaka, rehefa vita ny sakafo dia hoy izy ity kapoaka ity ny fanekena vaovao amin'ny rako zay ahidina ho anareo. Misy fanekena vaovao zay nataon'ny Kristy indray, navozin'Andriamanitra io fanekena io tamin'ny zanak'Israely rehefa nipotehany Mosesy ilay vato fisaka roa dia nasainy nanao vaovao indray izy, fanekena vaovao mba tsy hananganana ny Israely. Fa io dia ny lalàna sy ny dity folo io fanekena io, fa ina rehefa ny zavatra nitranga taty aoriana satria nisy fanekena vaovao nataon'ny Kristy indray. Hebreo toko faha 7 no vakitsika vetivety. Hebreo toko faha 7
ovakitsika manomboka ny 5 Hebreo 7 ovakitsika manomboka ny 5 ka hatramin'ny 20 Hebreo 7 ny 5 ka hatramin'ny 20 ary noho izany dia mpanalalana amilay ary noho izany dia mpanalalana amilay fanakena vaovao izy rehefa niaritra fahafatesana ho fanavotana amin'ny fahotana natao tamin'ny fanekena voalohany eno tsara noho izany ozy izy dia mpanalalana amin'izay fanekena vaovao izy rehefa niaritra fahafatesana ho fanavotana amin'ny fahotana natao tamin'ny fanekena voalohany ahoana ny dikan'izany zao ny sarin'izany mba azava amintsika tsara ilay didy folo nomen'Andriamanitra ilay fanekena voalohany dia ny olona zany dia nandika ny didy folo nanota nangalatra nandainga nijangajanga namon'olona tsy nitarina sabata nanao saron-javatra voasikitra joro vavobelona mandainga nanao Andriamanitra hafa dia nanota n'lay olona ary rehefa nanota ilay olona dia voaelaka satria nandika n'ilay didy dia nanota dia nahazo fanamelohana nahazo fandringanana dia tonga zany Kristy mpanalalana hitondra ilay fanekena vaovao rehefa niaritra fahafatesana ho fanavotana amin'ny fahotana tamin'ilay fanekena voalohany dia Kristy zany niaritra hatramin'ny fahafatesana mihitsy mba tsy izay manota dia tonga dia ho ringana zay nandika ny didin'Andriamanitra dia ho ringana zay nangalatra dia ho ringana zay nijangajangana dia ho ringana zay namon'olona dia ho ringana zay tsy nitarina sabata dia ho ringana dia nidry Kristy nanao mpanelanelana amin'izany dia averiko amin'izay ilay vaky teny Hebreo 7:5 ary noho izany dia mpanalalana amin'ilay fanekena vaovao izy rehefa niaritra fahafatesana ho fanavotana amin'ny fahotana natao tamin'ny fanekena voalohany mba azahoan'izay voantso ny teny fikasana dia ny lova mandrakizay zany hoe tsy amin'ny alalan'ilay didy folo sy ny lalàna natao tsony zany no azahoanao famonjena fa na dia nandika an'iny ianao ka nanota ka niaiky ny elikao zany ka manatona ny Kristy dia tonga aminao ho an'izay voantso ny teny fikasana azahoanan'ilay lova mandrakizay 9 fa raha misy didi-pananana dia teny foana izany raha tsy efa maty ilainanao azy fa mafy ny didi-pananana rehefa tonga ny fahafatesana fa tsy mafy akoriny zany raha tsy mbola velona raha mbola velona ilainanao azy io didy folo didi-pananana napetraka fa tsy mafy io raha tsy maty Kristy rehefa maty Kristy dia manana ny heriny amin'izay izy kanefa ny sy ilay didy folo tsony ilay fanekena vaovao fa ilay Kristy 9 koa na dia ny fanekena voalohany aza dia tsy noa ho amasina raha tsy misy raha fa rehefa voalazan'ny Mosesy tamin'ny vahoaka rehetra ny didy rehetra araka ny lalàna dia nalainy ny ranojanakombo sy ny ranosilamy mba ny rano sy ny volon'ondry sy jaky sy ny sopa ka nafafiny tamin'ny boky sy ny vahoaka rehetra dia hoy izy ity no rano fanekena zay nahitina nandidin'Andriamanitra anareo dia ndikan'izany koa raha tsy maty Kristy dia tsy mafy fanekena vaovao zay natao io fa raha mbola velona teo izy dia mbola tsy manan-kery zany Kristy mpamonjy antsika izany fa efa maty Kristy dia io ilay fanekena vaovao ka rehefa azo ary ilay fanekena vaovao ho an'izay mpandika lalàna rehetra dia misy an'i Kristy zany eo amonjy azy hanafaka azy dia nivoaka n'Andriamanitra rehetra tsy hakanavaka zany na frantsay na anglisy na malagasy na komoriana na sinoa zay andray fanekena vaovao dia azo an'izany fa ndeharytsika hitodika amintsika voaka n'Andriamanitra izy moa tsika voaka n'Andriamanitra ho resahana eto tsika voaka n'Andriamanitra zay mino an' Jesosy Kristy io manaraka nyity voalaza ty zay mino ny tantaran'ny Mosesy nitondra azy nivoaka avy any Egypte dia zao ny afatra nomena anazy izao ny afatra nomena ireo voaka n'Andriamanitra reo Mateo 9 tsika voaka n'Andriamanitra zany a zay mieritreritra sy mihevitena voaka n'Andriamanitra ty ny zavatra omena atsika ny zavatra nampianarin'i Jesosy atsika amin'ny fomba fiainantsika andavanandro Mateo 9:1 tandre mba tsy hanao ny asan'ny famarinanao eo mason'ny olona ahitany zany fa raha tsy zany dia tsy manana valim-pity am'rainareo zay any an-danitra ianareo koa amin'izany raha manao fiantrany ianao aza mba mitsoka ny trompetra eo alohanao tahaka ny fanaon'ny mpiatsara velatsy eo amin'ny sinagoka sy ny an-dalambe mba hakalazan'ny olona azy asaiko aminao marina tokoa efa azo ny valim-pitiany fa ianao kosa raha manao fiantrany dia aoka tsy ho fantatry ny tananao akavanana zay ataon'ny tananao kavanana akavia zay ataon'ny tananao kavanana mba atao amin'ny mangingina ny fiatranao ary ny rainao zay mahitanao amin'ny mangingina no amaly anao tsika zay nivonjen'Andriamanitra zany raha manao asa soa dia tsy dia ilaina tabatabaina eran'ny tanàna
hoe za dia nisy mahantra tonga tao amiko tao reto fa dia mijoro vavolombelona fa dia nomeko vary izy dia ozy hivavaka anaraka anareo aho fa nomenao vary efa azonao sady ny valim-potianao zay fa asa tokony ataonao mangingina zany raha misy asa soa ataonao aza atsofanao trompetra feo mahery tamin'izany ny trompetra raha misy asa soa ataontsika tsy ilaina tapatapaina amin'ny radio sy amin'ny gazety sy amin'inona zany amin'ny televizionna hoe za dia nanao an'izao za dia nanao an'izao fa raha zany nataonao dia efa azonao ninonao izy izy azonao ny valim-potianao mame fanampinanao any amin'ny fonja dia meo fotsiny ihany fa aza hitabatabana hoe eto mbavaka afa anao fanampina amin'ny fonja fa raha azoko io vola io a dia efa azonao sady ny valim-potianao raha izay fa raha manao anao dia ataovy mangingina any aza atao misy malala aza atao misy mafantatra zany fa ny ray any an-danitra any me inonanao izy izy ame valim-potianao misy olona manitra any tsy manana ofatrano taraina taminao izy dia tsy hoe akako vavolombelona misy anao vavolombelona fa za dia nanome ofatrano n'ity olona ity a sao dia mivadika indray io rehefa avy eo dia misy tantara kely ampitaiko amintsika mikasika an'izy io misy olona anankiray nanome fanampiana ny mpangataka dia inona ary ny tsaran'Andriamanitra ny olona nanome fanampiana ny mpangataka io inona ny antony nanomezan'io mpangataka io io olona io fanampiana ny mpangataka ny tsaran'Andriamanitra aminao dia zay tao anatin'ny fonao sy ny sainao na tonga anao nanomen'io mpangataka io ohatra mandalo ianao zany mpanana be be vola be dia misy olona be tabe manodidina eo dia misy mpangataka eo dia zany hoe misy olona be tabe mijery ty dia mahita anao hoe mpanakarena dia mba omeko reto mpangataka reto mba hitan'ny olona hoe mba mpanakarena miantra ninona ny mpangataka dia tsarain'Andriamanitra amin'izay ianao dia isehoseho ianao hitan'ny olona hoe mba miantra ny mahantra dia nanomenao satria mpanakarena dia le anankiray indray ina indray ny antony nanomezany an'ilay mpangataka ny famaly izy mivady eny an-dalana dia ozy izy le rangahy matsen'le ramatoa mety aty ny volany aminao iny fa sao dia alay mpangarom-paosy any tsy iza koa mpangarom-paosy hakan'ity fa io tsy fahatokisana anandra io zao dia sao dia verina hoe ho laniko any indray ty vola ty ina koa tsy atokisako anao an'izany fa mba sécurité anao ny teneniko an'izany fa tsareo tazoniko aty le vola za rangatsy mety aty hoe iny vola ivy anao io tsy azo teneny eo baiboly minazy hoe manake vady dia zay nomeny ny vola ty koa dia tsy anaiky koa anao nareo vehivavy reto mafiatiko tsy mba manaiky vady mihitsy dia rangatsy meko dia niady tao izy mivady ny famaly rehefa famaly teo amizay dia tezitra le vehivavy dia nisy mpangataka teo teo anao izy iny rangahy tonga dia nomeny mpangataka any le vola tsy meko anao ty fa meko ny mpangataka tonga dia taitra le mpangataka satria tena 20 000 ariary anankidimy ny latsaka tao amin'ny fitatazan-drakatra vola vaovao be izy le mpangataka hoe hitahinao sy ny ankonanao ane Jehova fa dia miantra ny mahantra tokoa ianao fa inona nanosika le ramatoa nome volan'le mpangataka sy antrana sa adiny izy mivady adiny misy mivady dia tsarain'Andriamanitra amin'izay ianao hoe mba metrany mahantra ka inona ny manosika anao hanomeny mahantra tena fiantrana ve le izy dia nanome tokoa anao sa hoe mba te hisehoseho anao hitan'ny olona hoe za manana moyen na koa hoe ianao koa mba te ny zavatra nanafitoina anao tany dia sy aleka meka mpangataka any ty dia samiala tsarain'Andriamanitra amin'izany tsika ka raha manao fiantrana tsika ozy izy aza atao inona aza dia tabatabaina ho hitan'ny olona sy oren'ny olona ry fa ataovy amin'ny manginginao atao tsy fantan'ny olona kory nanao an'izany ianao za zao lazaiko amintsika misy olona nge mame fanampiana amin'ny fiangonana nanome fanampiana amin'ireny fividanana émetteur ireny nanome valerana émetteur mihitsy le olona fa tena ny tenenina aza lazaina amin'ny fiangonana mihitsy hoe avy aty aminay nanome vola tapitrisany vidanana émetteur aza lazaina mihitsy ozy izy misy olona manome fanampiana any fiangonana fa tena tsindriny mihitsy hoe ity avy aminay fa angatahana mba tsy ho lazaina ny anaranay satria raha fantatry ny olona koa ngefa ianao nanome zavatra be tabe ny laharany any ianao hitrosahany koa ale Andriamanitra mba fetsy ihany izy hoe aza atao fatafantatry ny olona za fa ho avy ny olona angataka any aminao any koa rehefa avy eo ataovy mangingina any le izy mba tsy lazana hoe mety ho avy koa ary ny fanjakana hoe dia anara-masony iny afatra nisy vola be tamin'iny zany matonga nanome vola be any fiangonana ny olona iny zavatra azo azavaina oatra zany le izy ka aza atao fantatry ny olona perikôpa atsika zany fa tsy hoe zavatra foroporonona fotsiny
sendra sanatria misy mifanandrivondrivy am'izay efa nataontsika tany le izy fa izany ny perikopato dia omenantsika ny lesona mikasika any amin'izany ary raha mivavaka ianareo matitoko fahenina diny fa dimy sy manaraka raha mivavaka ianareo aza mba ho taka ny petara velatsy fa izy dia tia mivavaka mitsangana eo amin'ny sinagoka sy eo anjoron-dalana ahitany olona azy lazaiko aminareo marina tokoa fa efa azo ny valim-pitiny fenao kosa raha mivavaka dia midira eo amin'ny efitranonao koa rehefa voarindrinao ny varavaranao dia mivavaha amin'ny rainao zay ao mangingina ary ny rainao zay mahitanao amangingina no amaly anao ary raha mivavaka ianareo dia aza mba manao teny maro foana tahaka ny jentilisa fa ataony ny amarony teniny no inony azy ampianarina mivavaka indray zany itsika avoaka an'Andriamanitra rehefa mivavaka aza manao tahaka ny petara velatsy tsangana eny amin'ny sinagoka eny amoron-dalana ho hitan'ny olona lazaiko aminareo fa azo ny valim-pitiny rehefa ampiangonana ianao zany raha azo atao mba misitrisitrika fa tsy dia ndeha isehoseho eny foana hitazan'ny olona hoe ty afa mandalo hitanareo ve za ato amin'ny fiangonana vavaka andro any dia ariaterinary plasinao dia mandehandeha ty aloha ty ianao mba ho hitan'ny olona fa rehefa any ianao dia mipetrahany fa aza misehoseho ity ao venareo aza atao fatafatry ny olona kory nareo hoe tena vavaka be anao iny ary raha mivavaka koa nareo aza manao teny maro aza lava vavaka misy olona mivavaka dia tena lava be ne zany vavaka zany dia mbola averiko eto nisy olona anankiray mpitondra fivavahana izay nivavaka izy vavaka sakafo tato amintsika io fa tsy tany amin'ny hafa tato amintsika missionnaire le tovolahy io izy moa efa tato amintsika tsony izy fa tsy fahaly izy tamin'ny hoe maninona izy ny tsy avelanao vavaka lava ka ity nefa Jesosy milaza hoe raha mivavaka anao aza manao teny maro dia natao le fanasana fianakaviana tsy haiko mariazy sa inona dia fa amin'ny telo io vao isakafo dia hoe izy ny fianakaviana ao zany ao mba mivavaka dadapasy ny olona amin'io fa amin'ny telo zany efa nona manomboka amin'ny telo izy mivavaka amin'ny efatra mbola tsy vita le vavaka ny olona efa manomboka efa mipetraka efa tsy mikipitsony ny maso zay mahataty maharitra ihany no mijoro eo fa hoana zany vavaka adiny ray zany efa vavaka sakafo tsy vita meko ohatra fotsiny nareo zao ny fomba nitondrany anazy alefa aloha ny fiderana Jehova mpanao ny lanitra sy ny tany ianao ny any ambony any Jehova asandrana ny anaranao misy andrata Jehova misy andrata Jehova masina ny anaranao iny efa 10 minitra angamba vao vita fanandratana ny Jehova fotsiny nefa vavaka sakafo vita indray fanandratana ny Jehova dia ianao Jehova no nanao ny concombre ianao no nanao ny karoty ianao no nanao ny manga eto zao misy voasary sy akondro eto ambony latabatra raha tsy ianao no namorona an'ireo tsy sakafo zay fa noho izany Jehova tononona daholo indray ny voankazo rehetrarehetra dia koa io dia misy kary io avy aiza moa ny kary Jehova misy poivre io raha tsy nambolena ny poivre tsy tonga eto ambony latabatra Jehova io misy rano avy aiza moa ny rano io ny vary raha tsy tao ny tatsahanam-boly ary raha tsy tao koa ny omby namoaka ny tao anatin'ny kibo natao zezika tsy vokatra io vary io Jehova mahagaga ny asanao Jehova Andriamanitra ohatrany zany le vavaka vita daholo zay rehetra tonga indray eo ny vilany raha tsisy mpanay vilany tany Ambatolampy anie Jehova tsy nahandro vary zay alatin'ny vavaka sakafo daholo zany eo ny kitay raha tsy nisy kitay teo so ihany fa mbola tsy bois de rose ty natao ty satria lafo vidy ny bois de rose Andriamanitra eo alatin'ny vavaka daholo adiny ray vavaka sakafo mbola tsy vita dia io lalazain'i Jesosy nareo raha mivavaka aza manao teny inona ozy izy aza manao teny maro dia tsika ve fitaom-pivavahana dia efa tara le fotoana ny nanomboka dia vavaka fifona anao dia mbola ataonao 10 minitra koa ny andohalika sy kokoa ny olona tsy ngadika fotsiny sasany farany resy toro azy eo rehefa mivavaka ianareo loolona na nareo pastera missionnaire aza manao teny inona ozy izy teny maro atao tsotra fohy sady mazava mivavaka zay atao rehefa mivavaka ianareo mampianatra tokoa Jesosy ato mampianatra izy amity toko faheniny ity zay tokony atao rehetrarehetra andininy fasifiko amin'izany raha mivavaka ianareo dia hoe atao hoe rainay zay any an-danitra mamasina ny anaranao tonga ny fanjakanao ataony sitraponao ity tany takany any an-danitra mahony izy anasaza ho anay ary mamelany ka takina amelana zay omeloko taminay aza mitondra anay fakapana fa manafana ay miratsy fa raha mamela ny fahadison'ny olona ianareo dia mba amela ny anareo kosa ny rainareo zay any an-danitra
fa raha tsy mamela ny fahatsony olona ianareo dia tsy hamela ny fahotana adsoanareo ny rainareo. Zany hoe raha mivavaka ianao zany nanome ohatra Jesosy exemple mba hafohifohy ihany re fa aza vavaka lavabe tsy fankahitana fa dia reraka ihany ny olona ny farany fa ataony amarony teny nozy izy no azahoany valim-bavaka. Fa raha mivavaka ianareo aza manao tahaka an'izany jentilisa zany fa manahafa ny rainareo fa vatany rainareo zay any an-danitra zay tokony ataonareo. Midira amin'ny efitrano manginginao ianao dia mivavao fa hamaly ianao ny tompo zany. Toromarika nomena antsika izay fa hamarana antsika ny afatra ary a dia ny ao amin'ny boky ny apokalipsy fa tsy azontsika vela io. Sardisy no afatra nomena antsika mba ahafahantsika mijery ny rampitso sy ny raha afaka pitso indray. Apokalipsy toko 7 fiangonana Sardisy ny sisa tavela ny sisa tsy ringana fa mbola miorina sy mijoro ny voaka an'Andriamanitra. Izao no lazainy azy ato. Za raiky telo mihitsy ty afatra ty satria afatra samihafa izy reto nefa mifameno fanaraka amin'ny zavatra iainantsika amin'ny firenentsika koa amin'izao fotoana izao. Apokalipsy toko 7 soratany any amin'ny anjelin'ny fiangonana Sardisy. Izao no lazain'ilay manana ny fanahy fiton'Andriamanitra sy ny kitana fito. Jesosy zany manao sony io ozy izy ato. Fantatro ny asanao fa mananarina velona ianao kanjo maty ihany. Zao ny hevitry zany tamin'ny fiangonana raha ny tantaran'ny Sardisy ny jerevantsika nananarana velona velona zany mitsangana ty fiangonana ty mitsangana ty antoko GFFM ty Gideona fandresena n'inona ny fahantrana dia tsika miorakoraka tsapar Jehova sy Gideona dia ty valiny hoe avereno tsapar Jehova sy Gideona dia hono valiny fandresena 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 mandresy ny fahavalo. Inona ny fahavalo? Ny fahantrana. Zay ny fahavalo edivana. Iza ny ady ny io fahantrana io? Gideona miaraka amin'ny vahoakany andresy ny fahantrana. Avy ety amintsika anie zany tsika reto zany ny tena Gideona ny rana iady amin'inona amin'ny fahantrana. Gideona fandresena n'inona ka ianao ve zany ny anisany maramila ny Gideona iady ny fahantrana sa tsy anisany? Anisany ve sa tsy anisany? Tokony vahoaka n'iza daholo zany tsika ry zany vahoaka ny Gide vahoaka ny Gideona satria itsika ny mena zany afatra zany hoe iady amin'ny fahantrana. Tsisy manao slogan zany hoe Gideona fandresena ny fahantrana eto Madagasikara. Kanefa ny lazainy azy ato ty manana anarana velona ozy izy kanjo nanino maty ihany. Velona io Gideona io ohatra ny maty ihany izy tao ao zay maty izy tao ao. Andininy faharoa miambena ka horeny tsara ny zavatra siza zay saiky maty. Miambena itsika vahoaka an'Andriamanitra efa saiky maty le Gideona fandresena n'inona ny fahantrana. Nefitsika dia miorakoraka isan'andro fandresena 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 isa-tsabata fandresena fandresena fandresena. Miambena ozy izy ahoreny tsara io zavatra saika maty io fa tsy nisy hitako tanteraka ny asanao teo anatrehan'Andriamanitra. Ahoreny tsara io zavatra saika efa maty io satria ny mission na ny rahana an' Jesosy tety ambony tany amonjy ny olona amin'ny fahotany sy ny fahoriany sy ny fijaliana. Ny rahana koa ny fiangonana ety ambony tany amonjy ny olona amin'ny fahoriany sy ny fahotany sy ny fijaliana. Dia misy teny fanevany mena teo Gideona fandresena ny fahantrana eto Madagasikara. Ahoreny tsara io zay saika maty io ozy izy mantsy an'ilay vahoaka an'Andriamanitra fa tsy nisy hitako tanteraka ny asanao teo anatrehan'Andriamanitra. Tsy tanteraka ny asanao mbola tsy vitanao ny ady tamin'ny fahantrana sy ny fahoriana satria mbola maty tao tsika. Zay nampatonga ny tantaran'ny Lazarotsy anie natao iny Lazarotsy tamin'ny maty natsangana tamin'inona izy tamin'ny maty be da be nefa maty tao anatin'ny Gideona tao fa zao izy watsangana amin'inona maty. Tsy hitako tanteraka ny asanao dia tsarovy ny nandraisana anao. Dia ny fahatelo
sy ny nandrenesanao ary tany mafy ka mibeba tsarovo tamin'ny nandraisanao tsarovo tamin'ny nandraisanao ny tenin'Andriamanitra tany mafy zay nomenanao tsarovo tamin'ny nanangananao zany teny faneva Gideona fandresena ny fantrahana izany tamin'ny nananganananao ka tany mafy zay afatra nomenanao fa ny mesazy homenanao dia hiady amin'izao fahoriana sy fantrahana eto amin'ny firenena misy anao izao zay ny netsonanao raiso zany ny ditsy andraikitra tandrify ianao satria maramila hiady nantsona ianao ary dia mibeba amin'izay toerana tsy nahatserovanao tamin'ny namelanao sy nandrenesanao ka tsy niazona mafy zany afatra izany dia mibeba amin'izany mibeba amin'izany andininy manaraka koa raha tsy hiambina ianao dia ho tonga toy ny fiavy mpangalatra ka tsy ho fantatra ao zay horeviako aminao raha tsy hiambina ianao raha tsy hiady amin'ny fahoriana sy fahantrahana io ianao raha tsy vonona ianao andresy anazy io dia tadidio ozy izy ho tonga toy ny fiavy mpangalatra ka tsy ho fantatra ao zay horeviako aminao kanefa misy olona vitsy aminao aty Sardisy zay tsy nandotony fitafiny ary ara-mandeha amiko mitafy lamba fotsy ireo satria mendrika izy zay maresy dia hitafy lamba fotsy tahaka ireo koa ary tsy hamono ny anarany eo boky ny fiainana tokoa aho fa anaiky ny anarany eo anatrehan'ny raiko sy eo anatrehan'ny anjely zay manatsofina aoka izy eno zay lazainy fanahy amin'ny fiangonana ozy izy zay maresy dikan'izany ny Gideona ny vahoakan'Andriamanitra Gideon izy amin'ny teny frantsay zany dia mizara roa misy mpandresy aho fa misy maninona misy resy dia zay resy tsy nyresahana resy ny fantrana tsy naresy ny fantrana kivy tsy niazona mafy zay nomena azy dia resy dia tavelany fa zay maresy eto dia ndena omena fitafiana inona ozy izy fotsy zay maresy dia omeko fitafiana fotsy tahaka ireo koa ary tsy hamono ny anarany amin'ny boky ny fiainana tokoa zany hoe tsy eto tany ihany ianao zany no vonjena fa hatrany an-danitra satria ny anaranao amin'ny boky ny fiainana dia tsy ho faty mihitsy raha tsy mino an'izany nareo aza mitehaka mafy halleloia amen zany hoe zay maresy adio zany ravoakan'Andriamanitra donc tsisy ady hevitra rehefa resy ianao zany dia resiko ino amin'ny azo atao aminao tsy ao anatin'ny boky ny fiainana zany ny anaranao fa resy ianao eto tany kio rehefa resy ianao dia potika kivy ianao maty amin'ny fantrahanao ianao vitany ianao resy ianao tetiko resy ny fantrahana be da be ny raim-pianakaviana amin'ny tena izany tena resy resy ny fiainana vonjeo apio fa tena resy tanteraka raim-pianakaviana tena izany tena resy netiny reny hoe zay maresy hitafy fitafiana inony fotsy zay fiangonana mpandresy Gideona mpaninona koa ny tenin'ny slogantsika Gideona mpandresy sa resy dia ozy izy ny baiboly zay manatsofina aoka izy eno zay lazainy fanahy amin'inony dia mitsangana ary ianao raha eno zay lazainy fanahy amin'ny fiangonana hivavaka marana an'izany afatra izany Jehovandriamanitra ray eo misaotranao zany amin'ny afatra zay nomenao anay fa Andriamanitra mahery tokoa ianao Andriamanitra mahagaga izay kosa matetika Jehovah dia voalaza hoe vahoaka mafiatoka mafy ary efa narina foana aintsy atory foana mena safidy ny lalana makany amin'ny fiainana mena safidy hiady ny fandresena sy ny fahoriana sy ny fahantrana fa matetika izay tompo dia manana folentika tsy mety mino na dia efa ho atsangana amin'ny maty aza na dia efa ho afahana amin'izao fahoriana sy fahantrana izao kanefa na dia izany aza dia nanome teny fikasana anaina hoe miambena ary ka horeny tsara ny zavatra sisa saiky maty satria tsy nisy hitanao tanteraka ny asanay io ianao Jehovandriamanitra io ka dia nampatsiahy anay ianao hoe tsarovy ary ny amin'ny nandraisanay sy ny nandrenesanay ka tany mafy izy efa nomenanay dia nanolo hevitra anay ianao mba hibebaka fa zay maresy ho ianao dia hitafy lamba fotsy tahaka ireo koa ary ianao Jehovah ho dia tsy hamono ny anaranay eo boky ny fiainana tokoa fa anaiky ny anaranay eo anatrehan'ny ray sy eo anatrehan'ny anjely misaotra Jesosy eo amin'izany afatra ho izany ho tahinao nay ny vahoaka malagasy ho tahinao zay fiangonana rehetra izao ka dia zay mba manatsofina aminay vahoaka malagasy tokoa dia mba hiaino zay lazainy fanahy amin'izany fiangonana izany anao ny Jehovah nidera sy niatra sy ny voninahitra mandrakizay ny anaran'i Jesosy
lay tompony fanambarana ato amin'ny apokalypsy ino nanonana izany vavaka izany. Halleloia, amen. Raha isy mitsodrano avy amin'ny tompo azy. Ary Jehovah dia niteny tamin'ny Mosesy Arona ka nanao taminay izao teny izao nentinareo mitsodrano ny zanak'Israely. Hita ianao ka hiaro anao anie Jehovah. Ampamiramiratra ny taviny aminao anie Jehovah, ka hamindra fo aminao. Ananatra ny taviny aminao anie Jehovah, ka hanome anao ny fiadanana. Fitondrana sy fanjakana, fanapahana rehetra antsorokao. Fanandrisanao resy ny fasana, ny fanjakana